Alors l'adresse, c'est au 140 rue du Général Leclerc. Voilà. Bah écoute, je te dis à demain. Ciao. Ka ianao io moa zany miainga avy aiza e? Ay, de mandray 183 zany aloha ianao, de teneno le vera hoe teneno aho hoe rehefa eo amin'ny tranon-jiro. Aza mipetraka any aloha be fa eo akaikin'ny receveur mipetraka, de sao de adino mantsy. De rehefa eo amin'ny tranon-jiro de miandry bus 168, 168, de miala eny amin'ny hôpitalin-jaza. De rehefa tonga eo de midina miverina amin'le lalana pavé iny, de tonga eo amin'le panneau ngeza be hoe école Les Pigeons, de eo no mitsofoka, fa tsy tonga any amin'le école Les Pigeons fa aty alohaloha kely misy épicerie maitsomaitso be zay, de eo manontany hoe aiza hoe le lalam-panolana, de atonjony an'le ny akelasana mitsofoka. Tandremo fa tena misy mpanolana amin'iny, fa miandrasa misy olona miaraka, de zay vao miditra amin'le lalakely. De tandremo sao manao paozy makorela be, fa tena manaova masirasira a. De rehefa tafavoaka an'le akelasana de mahita an'le rano be io, de misy olona manana lakana io mikarama mampiampita olona, de miampita amin'ny lakana. Avao mihesikesika be de mivadika le lakana, fa tandremo a. De vao omaly mihitsy zao nisy olona maty teo, maty sur place dans l'eau moa zany e. De rehefa tafapita de miakatra an'le tendrombohitra iny, misy tendrombohitra be eo, de avy eo midina an'le tendrombohitra indray, tsisy lalana mihodidina fa tsy maintsy miakatra de midina. De rehefa tonga eny amin'ny ambadiky le tendrombohitra de anontanio misy olona hoe misy olona de anontanio hoe aiza hoe ny tranon'ny dadabeso. Tsisy tsy mahalala ny dadabeso eo. De sady antsoy aho, de na andefaso message rehefa tonga eo, de alaiko amin'ny bisikileta, fa za koa misy zavatra alaiko eny amin'ny dadabeso, de alaiko amin'ny tany dadabeso ein amin'ny bisikileta. Mbola lavidavitra io le misy anay. Zay de hazavao amin'ny totobako koa zay, fa zareo koa teo aty amin'ny weekend. Zay a, zay fa lany crédit eo.